Ny commune Mermandroso dia 5 kilometatra eo miankandrefana raha avy any Antananarivo. Ao anatin'ny district Anambohidratrimo no misy azy. Arahintsika an-tsara izao ny fotodrafitrasa sy ny fijoroana vavolombelona nataon'ny mponina tamin'ny fandarovana tany hitantaran'ny asa nataon'Andriamatoa Tintin Ravlonisson. Izay commune Mermandroso dia maneho fisaorana n'Andriamatoa Ravlonisson. Hitanay fa tena lehibe tokoa ny fitiavany tanindrazana. Fomba izany dia hita ny tatezana hita eto anatin'ny commune Mermandroso. Olona toy izany dia mendrika eo amin'ny fitiavana tanindrazana dia mbola manantena izany izay commune Mermandroso fa mbola misy fanaovana lalana eto anatin'ny commune. Dia ty lalana ity aloha zany tsy haiko tsara ny tena fandehany fa nisy an'le anga zay hoe izy moa hita Tintin Ravlonisson zay ny anarany izy fa le anga koa azy mbola tsy hitako hoe sy ny ahoana izany. Dia izy no mikarakara mianaka tamin'ny ameranao an'ity lalana ity fa ity zany voaka Ambohimanga Rova ity dia zareo no nanao an'ity karakara an'ity taty. Izaho zao dia mandeha bisikileta maraitsy ariva eto ihany aloha dia eto foana ny lalana Menakasika io. Yes sasanao ary. Non fare piazza le mera sei bolla secondo te ti ratnisi ni tantanano tantiterity dia mina fa tsy tonga teto toerana ity misy Ravlonisson io. Dia makasitraka satria nisy fandrosoana tanteraka teto aminay teto nafaminavitra ny tetezana. Izao kosa indray ny resaka ny fanaovanay tamin'ireo vahoaka tao amin'ny fokotany anankiray atao hoe Manatsoa ao anatin'ny commune rurale Mermandroso izay anatin'ny district Anambohidratrimo hatrany. Toy izao ny fanazavan'izy ireo ny asa nataon'izany Andriamatoa Tintin Ravlonisson izany teto amin'ny fokotany zareo. Izay tao amin'ny fokotany Manatsoa commune Mermandroso dia manolotra fisaorana Andriamatoa Ravlonisson izay nanao ny tetezana. Fa mbola miangady azy teo mbola anatsara satria nisy fahasimbana tamin'ny lozam-boajanahary tamin'ny sikolona teo izy io fa mbola miangady azy raha mba azo atao mba hanatsara an'izy io satria tapaka tanteraka ny lalana maro koatreto Manatsoa raha mbola simba io saotra indrindra tompoko. Izany tompoko dia mbola mananteny izay fiaraha-miasa ny toy an'izany
Ampiajofi mahitsy moa zany any amin'ny hôpitaly a, lalana mampitoeran'ny hôpitaly sy ny teo amin'ireo fitaterana ireo zany dia mavita soa amatara satria raha tamin'ny andro taloha ny dinihana dia tena hita mihitsy hoe sahirana ny manana marary, sahirana ny mikarakara rehetrarehetra ny mety marina tsampy. Azao zany fa isaorana asa indrindra noho izany fahavitana zany a, satria zava-dehibe loatra no nataony na ara-pahasalamana na ara-sosialy rehetrarehetra indrindra ety aminay ety Ambohidatsoa. Dia manaraka izany dia izay moa mbola manana hetaheta na dia tsy tompon'andraikitra teo ara dia amin'ny tompon'andraikitra rem-pianakaviana koa zany a, dia manana hetaheta izay hoe alavitra loatra ny CEG any Marimandroso amin'ny zaza madinika mbola kely afaka CEPSIGM zany a, dia sahirana be ilay manenjika ary amin'ilay kilomètre eo amin'ny 5 kilomètre eo sy 6 kilomètre eo zany ka raha ohatra mamety indrindrandrindra dia misy manana hanolotra tany ety zany hanaovana ny CEG io dia mila fiaraha-miasa satria ilay olona vonona fa fametanana zany raha dia mino izay fa tena hanolotra amina toy satria efa nanao izy teo aloha dia mitokatra amin'ny fara zay voalohany indrindra aloha dia misotrany anareo mitsidikana ety a, misotrany Silomera sy anareo andraikitra raha ohatranay moa zany ny etaentana ety a dia efa hatry ny ela tsy izao satria raha namahita zany ny lalana moa zany voalohany indrindra eo zany ny tena ilana laharam-pahamehana aloha ilay lalana amin'ilay serasera satria eto aminay zany a eto Fokotany Manantsoa misy hôpitaly, misy sekoly. Hôpitaly moa mitambatra amina Varavato ambadibadika Antsinanana kely eo ka dia eo amin'ilay resaka lalana zany amin'ilay fampandrosoana ny taterana moa teo efa teo mikarakara efa nikarakara teo monsieur Vokisonina sy Njamera mbola toy ny fiaraha-miasa maniry ny fiaraha-miasa zany zay hatramin'izao e, ary mbola mangetaheta ihany eo amin'ny resaka hoe fampandrosoana raha izay anaterak'iranay no ilazantsyahay a angamba atao hoe zavatra manahirana ihany zay dia mirary soa atongava zay zavatra resaka hoe tany moa mba manana tany ihany koa ny Fokotany Raimonina misy afaka amorina zany hoe resaka sekoly fanabeazana rehetrarehetra izany ka dia fisaorana lehibe natao anareo aloha mba mijery ety ambanivohitra indrindra ianao Silomera nahitana izao zavatra rehetra zao ary mbola miezaka manao tongotra katoka ihany ianao tsy manadima Manantsoa ka dia misaotra anao ary misaotra anao mpiara-miasa sy mpiara-miady ihany misaotra betsaka tompoko. Misy ireo vonisonina mangataka tanandroa aminao zahay raha azo atao mba hiverina indray zany ilay tetezana teo aloha izao fa na izao mantsy amin'izao hoe mandeha mbola mandeha izy fa ohatrany hoe mandry alirana antsy zay na mita eo ary satria ity ny lalanay miditra mivoaka na miditra zay na mivoaka tsy afaka mivoaka miala eto zay Fokotany ato manodidina ato zany raha tsy io lalana io ka io mihitsy ny tena mba hetaheta-ponay eo anatrehanao zany miaraka amin'ny monsieur Njamera zany. Mety mahatsiny Fokotany Ambohiborosy dia manao fisaorana anjara rana ny tandejanay ny lalan'ity zao dia fandratoana maro ny tsy nisokatra fanampiana vonosananay dia adiadiavo ny ty lalan'ity ny lalan'ity zany dia efa mandratoana maro ny tsy sokatra tamin'ny andro tandrena ambony merina ka noho izao fanampiana Revolution zao dia sokatra indray zany lalana antoerana Ambohimangarova makany Ambohipilalina.
tamin'ny commune zany a dia lehibe a fitiavan-tanindrazana natonga vonisaonina teto aminay. Fa ny ankoatran'izay a dia mangatak'izay a eo ambanina ny lalanay a ety amin'ny commune Mermandroso. Dia mangataka koa zay a eo ambanina ny voalohan'ny commune anay satria io ny samy maire tanàna dia mbo tianay raha ohatra hoe manara-penitra ny commune anay. Raha betsaka inga raha vonisaonina zay eto amin'ny tanàna fa vita daholo ny tetezana eto aminay a mampitoy ny lalanay a eto amin'ny commune Mermandroso. Taty aminay moa zany dia tsisy fitondram-panjakana nandalo mihitsy nitetezana simba raha tsy nisy an'le andriamatoa Ravoloson mikarakara anazy dia commune mihitsy mifaritra commune Mermandroso. Lalana teo amin'ny hôpital'ny Bejofo Mahitsy dia toy izao kosa indray ny fanazavana ora anankiray mikasika an'izay izay namboarin'andriamatoa Tantera Vonisaonina Atrandy. Eto moa zany dia tianay ny mampahatsiahy fa misy ireo asa lehibe izay vitan'ny monsieur Ravoloson taty amin'ny district Ambohidratrimo. Tao zany ny eto amin'ny commune misy anay aloha dia raha mahita tetezana izay efa nanahirana hatramin'izay a dia efa mba afaka mitohitohy zany ny asa hatramin'izao, afaka mifandray ny vahoaka atao anatin'ny commune Mermandroso. Ary zany lehilahy Ravoloson zany dia tsy nikely soka nanampy anay natao tao anatin'ny fahasairana mampateraka ara ny firenena. Misy ihany koa ny asa vitany tao amin'ny commune Mahitsy izay tanàna ny Bejofo zany ny lalana mateo amin'ny hôpitaliny Bejofo dia nanao an'izany koa misy Ravoloson tamin'ny fotoana dia akasitahana tanteraka izy ary misy manantena fa raha maromaro ny olona tahaka azy eto amin'ity tanindrazantsika eto Madagasikara ity dia tsy ela dia androso Madagasikara. Dia mankasitraka monsieur Ravoloson velavelona ianao satra tompoko. Dia izay ihany koa ny azona tolotra ao anareo dia misaotra anareo nanaraka hatramin'ny farany aneny fanadihadiana ny zavatra nataon'andriamatoa Tantera Vonisaonina iny ka dia manome fotoana anareo amin'ny fotoana manaraka indray hitondra fanadihadiana hafa indray izahay. Misaotra tompoko. Zahay eto amin'ny commune Mermandroso dia manome fisaorana feno amin'ny andriamatoa Ravoloson. Misaotra tompoko.